Raha zaho zany solombavambahoakinareo, solontenanareo, voasakana tsy mahazo miresaka amin'ny haino aman-jery, sandraky nareo. Raha misy taraina zany mila ataonareo dia efa tsy mi-passe. Dia sanatrian'ny vava ve averina ohatra tamin'ny andron'ny faha-mpanjaka tsika? Misy ny mpanjaka, misy ny andevo, zay anie no ifampitondrantsika eto amin'izao. Ka nefa maro ny problème-tsika à Majunga eto. Tsika zao manakaiky an'io trano mora io, nefa tsisy rano amintsika aty. Manakaiky an'io trano mora io, tsy misy jiro aty. Manakaiky an'io trano mora io, tsy misy lala amintsika aty. Problème iainantsika eto a, tanorantsika tsy miasa. Fa nisy solution ve mahakasika an'izay? Zaho amin'ny maha solombavambahoaka anareo ahy, irakirakinareo manaitra ny fitondram-panjakana amin'ireo zavatra izay tsy misy amintsika eto. Ka mila fahatongavan-tsaina zay, mila fahavononana, mila fahatsapan-tena indrindra indrindra ho antsika vahoaka, antsika ray aman-dreny. Bonjour Majunga, salama Majunga. Mbola lamaody koa le resaka vidéo ty fa ty ty koa zao fa maro manaraka hanao vidéo koa Mokhtar niany. Mahatonga Mokhtar hanao vidéo za niany ty sôfy, sôfy zay satria izy koa Majunga ty resahantsika tsika jiaby mahay fa Majunga ty zandro nitondra an'ity sivy volana karaha renin-jaza reny. Izy tanatin'ny jaly karaha mampiasa fito volana mahery tsy voaloha, tanàna maloto. Za ndro nanao sacrifice tao nampidirin'ny président Rajoelina teto hoe mila manarina tanàna ty nanano raha jiaby tanàna tsika hitantsika ary tadidinareo tsara tantara reny tsika tsy mifandrebireby eto azafady ah, samy mahay manao vidéo samy mahay mahay manano lainga tsara lahatra manatsara tenany sy ny raha jiaby zay tena tiany amintsika gouverneur eto sofy donc nareo tsy isan'andro mahita gouverneur sofy za mahatonga za sofy Majunga ty zaho nanarina azy zaho président Rajoelina zahay TGV ndro namono tena nanarina ty Raha tanàna aty raha ohatra tamin'ny fotoanan'izy hoe fito mois karama mpiasa tsy voaloa, raha ohatra zany situation tsika amin'izao hoe tanàna maloto, tsisy candidat nasahy nilatsaka teo anarana an'ity tanàna ity. Fa zao raha jiaby fa milamindamina eo nareo vao mody mi-geste hoe zay ndrô mahavita, zay ndrô mahavita. Miala tsiny azafady Komanioko ha Komanioko manopa gouverneur azafady fa zany manko opa opa kaiamba zany. Amin'izao nareo mety fa tsy mahay mahay an'izany Komanioko ndraiky raha zany fa. Zaka ambarako anareo zao. Nareo miteny fa hoe misy olobe boaka Antananarivo nanano pression teto. Za eto miteny aminareo ho anareo izay mbola matoky an'i Mokhtar, nareo izay mahafantatra ny zaka nataonay tgv tamin'ny tanàna ty, tsy resaka pression zany azafady. Tsy resaka pression fa io tenintsika hatramin'izay hoe tany misy olobe tsy miady zaza. Problème-nay jiaby milaza manam-pahefana mahay fifanjakana ndraiky raha jiaby nahazo toerana. Manodidina ny président Rajoelina za miteny aminareo problème nay tokana zahay tia tena zahay samy te ho gouverneur sady te ho gouverneur izy te ho député te ho maire izy ngamba hatramin chef fokontany te ho chef fokontany izy zay problème nay jiaby mpomba ny Rajoelina ary fantatrareo ry vahoaka tsara zay ka eto nareo miteny oh na teto Ravatomanga nanano pression jiaby nanano pression gouverneur nanano pression tamin'ny Abdala nanano pression tamin'ny PDS azafady tompoko ô. Olo jiaby reo fantatrareo tsara na Nina na Mokhtar na Dadi na Abdala za PDS jiaby reo PDS io fanjakana nametraka anreo teo tompoko azafady e refa Mokhtar nampiakarina gouverneur tsy maintsy misy mitondra ny tanàna reo olo tsy hay boaka any am bureau tsy mponina tany nalaina napetraka ho PDS ny tanàna ty za aloha nandany vola nanao propagande niaraka tam président Rajoelina 2019 natonga tgv mbola nahazo fahefana teto. Rehefa natao gouverneur ny tenako, tsy maintsy misy mitondra ny tanàna, napetraka PDS. Ino mahatonga PDS lasa mivadika, lasa izy koa lasa candidat manohitra candidat mpanjakana. Fitiavan-tenanay zany. Zany jiaby problème jiaby mahatonga ny président Rajoelina sahirana manarina ty fanjakana tsika ty. Miala tsiny raha ohatra sauf gouverneur, sambako za sauf zany natao za hafahafa ha hay za ty koa mahay saofy. Ndao za respire aloha fa de tapaka lalan'ny rano boro ty io boro, hitanareo? Io boro. Sao dia nareo mahita rano io tsy orana a. Azafady io tsy orana fa tamba zay angamba mitomany amin'ny zaka misy amin'ny tanànantsika eto. Eto misy olona lasa tonga dia vetivety oh zay ndro candidat mpanohitra oh zay ndro zao. Manao mpanohitra io ma avy aiza? Vice PDS ianao. Fanjakana nametraka anah teo. Ary za miteny aminareo fanja ny maire Majunga mila olo beau gosse ty, mila olo mahay raha. Fa tsy n'importe qui azafady. Averiko indray mandeha fa izy koa tanàna ty tamin'ny 2000 tsiko 2011 2012 reny anatin'ny mpiasa 5 500 mpiasa migrevy. Tanàna maloto. Areti-maso teto. Raha potsika amin'izany amin'izao fotoana izao ireny situation ireny za mino fa tsisy nasahy nilatsaka candidat teto nareo. Fa raha jiaby fa nalaminay tgv fa nalaminay nanatsara tanàna ty eo nareo vao mahita hoe mora mandray mitondra tanàna ty. Zafady. Raha torana aty za vonjenareo ambory zay mety miakatra tension ko. Malahelo za loatra. Malahelo loatra za ta malahelo za loatra fiteny comorien zany. Malahelo za loatra bainginakay roy raiky lalay raiky manaingy. Mijaly zahay tgv teto nanarina tanàna ty. Mijaly Mokhtar nanarina na tanàna ty. Natao za lanolo, natao za nopanolo. Maro zaka namboarintsika teto. Mba tonga tanàna ty zao. Ozy nareo ao Mokhtar ianao anie tsy tokony niala tamin'ny mairie. Matoa za nanaiky niala tamin'ny mairie dia za za manaja président-ko. Faharoa manaraka zay Mokhtar niala tamin'ny mairie tao, za fa mahita raha fa nilamina. Mission accomplie ny anakahy satria karama tsy voaloa fa voaloa. Tanàna maloto fa nadio. Tanàna tsy manam-bola fa manam-bola satria nanamboatra lalana amin'ny volany madiodio. Commune Mahajanga. Avy amin'ny ezaka nataonay tgv. Ezaka nataonay Mokhtar miaraka amin'ny Président Rajoelina nanaja toromarika amin'ny Président Rajoelina. Miala tsiny miala fony fa za ndraiky aloha tsy manaiky e. Marina za tsy manao za tsy mahazo manao propagande satria za olo désigné e. Za tsy miteny mihitsy fidio numéro 5 e. Fa za mila manaitra anareo Mahajanga tsika aza fitahan'olo. Tsika aza fitahan'olo. Miteny amintsika tsara fa PDS teo. Raha ohatra ka nanaja ny teniny hoe gouverneur, sarotra manolo anao hozy izy a, fa zay hiezaka hanohy ny zavatra vitanao tamin'ny tanàna ty. Fa noho ny adinay, zay samy zay mpomba an'i Président Rajoelina noho ny fitiavan-tenanay, nikorontana zay teto. Zay sy Nina tsy nifankahazo, PDS nony izy napetraka an'i Nina, nidongy izy tsy nety niara-niasa tam, zao ny zavatra misy amin'ny tanànantsika amizao. Tanàna mipody lalana potika, Io zao fa henontsika hoe fako manomboka manahirana Majunga tsika aza fitahan'olo. Za eto miteny matoa za miteny hoe omenareo olona afaka hiara hiasa aminy gouverneur hainareo dikan'izany. Ma teto Madagascar tsisy maire nanamboatra lalana am beton zany raha tsy tsika no nampiasa an'izany voalohany. Miala tsiny miala fondro. Tongava jery antsika Majunga. Ka eto aho zay hoe miteny ahako eto mba ahafahantsika tsy ho fitahan'olona, opportuniste, fa dia miteny amintsika hoe tsy nisy pression zany teto fa nanaran'olobe satria hainareo tsara zany hoe Mokhtar, Dadi, Nina, Abdala, pds, vehivavy pds lasa ary amin'ny firaisankina, olon'ny tgv jiaby zay io. Ka ny ray aman-dreninay teto nanazava fotsiny hoe raha hiparitaka karan'io nareo ho paritaka ny vato, Ho lasan'ny mpanohitra ny fitantanana an'i Majunga. Izay no nataon'ireo ray aman-dreninareo. Nandamina izy hoe midiny mandiniha antsika. Miparitaka ny vato. Ka za zao miala tsiny zany ho an'ny opportuniste amin'ny retraretra fa milaza hoe aa occasion zao fa miady reo a! Nanao pression sy ny karazany. Tsy any le solution Majunga. Mandiniha antsika. Misaotra tompoko.